Taranja familiana fiarakodia ny farana tamin'ny herinandro tokoa ny fidina tompondakan'i Madagasikara niara-dalina tamin'ny rally international de Madagasikara izany tsy tosa tamin'ny fotoana iny moa ny fanolorana ireo amboara no ny firitsahan'ny orana. Omaly ary vontanterana izay fanolorana ny amboara ho an'ireo izay mendrika tamin'ny fifananana rally international de Madagasikara izay totsaina tamin'izay faran'ny herinandro izay tsy aivina moa fa dia i Bomasy Bertin no nahazo ny larana voalohany tamin'io fifananana io i Olivier Sy Ainky kosa nefa no voaositra ho tompondakan'ny Madagasikara tetsy amin'ny foiben'ny RTL tetsy Akorondrano ary no nanaovana izay lanonana fanolorana izay. Noho ny aratsy ny toetrandro ny alahadiny heriny teo dia nahemitra ny sabotsy atoandro teo tetsy amin'ny foiben'ny RTL tetsy Akorondrano ny fanolorana ny loka ho an'ireo mpandresy tamin'ny andian'ny 7 ny rally international de Madagasikara. Tsy ivina fa nandrombaka ny larana voalohany tamin'izany i Bomasy Bertin nitondra ny fiara Mitsubishi 10 Techno Shell. Larana faharoa kosa i Olivier Sy Ainky nitondra ny fiara Subaru Silhouette de l'Est. Marina fa izy mianakay reto voaositra ho tompondakan'i Madagasikara tamin'ity toam-pilalovana 2024 itsiny. Fipetrany aloha faly fa tonga mitandrona izay tedavina dia hiezaka foana mba zavatra tsara ohatran'io. Mety daholo samy manana karakteristikany fa afapo amin'ny misy daholo. Tamin'ity tena ratsy be mihitsy ny bilan rally amin'ity zany satria ataontsika hoe nentsika ny kendrena zany hoe mba hoe première place. Faly zany zay tsatra any ny tanjona ny ativana nandritra ny ekolona zany dia faly satria nisy vokatsoa le sacrifice be dia be natao tamiko. Eto raha aloha dia avetikely le fitenenana tokony hoe mba misaotra le sport iny na sponsor koa zany tena marina zao satria raha tisan'izy zao koa tamin'ity zao ty enjakezana any lalao sady izy nanorana anatra amin'ny farany ty zao sponsor maro avana encadrement. Taorian'ny fahavitan'ny toam-pilalaovana 2024 dia nilaza ny fahafapony tamin'ireo fifaninanana rehetra amin'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja famorina fiarakodia. Bilan ny fédération anatin'ny sport automobile ataoko hoe vita nafinaritra daholo izy indrindra ny rally moa zany ny rally international no namarana ny taona 6 manche vita daholo. Ny bola tsy vita angamba ny run sy ny kartine androany zany no miainga ny deuxième sy ny troisième manche kartine ny réalisation ny run ny rivonomamy dia rapitsy ny trophée international ny kartine amin'ny 15-16 décembre mbola misy slalom farany zay angamba dia tapitra ny saison ny sport auto moto moa efa vita. Zay angamba ny bilan hoe samy nanaja ary nanatanterana-baolana ny calendrier napetraka tamin'ny fotoana. Tetsy Ankilany kosa dia nanambara ny fahavinonany hanampy ny rally malagasy ny tompony andraikitry ny RTL. Pour nous, comme combinaison d'une technique assez énergétique et assez populaire comme le rallye, c'est une combinaison gagnante parfaite parce que ça se combine avec une technologie moderne de communication. Ce sont les pilotes qui doivent communiquer soit avec les juges, avec le poste de contrôle. Donc cette combinaison entre technologie automobile, technologie communication est pour nous une combinaison parfaite. Samy miandry ny fifaninanana amin'ny taona ho avy indray araka izany ireo mpanamory taorian'ny fahavitany ny toam-pilalovana 2024 iny.